Ya, satria moa zany omaly no voatendry ny premier ministre vaovao zany, dia eto tona za dia faly miarahaba ny premier ministre, lehiben'ny gouvernemanta, ary mitsodrano azy koa zany efa be amin'ny adidy aman'andraikitra zay miandry azy. Raha ny tena marina, tsy te hiarahaba ohatr'izay, satria tsika Malagasy, raha vao hoe miarahaba an'le olona vao voatendry ianao dia tonga dia miteny foana hoe hisolelaka, hitady toerana sahady, sy ny sisa sy ny sisa. Tsy zay le izy, fa ny fanajana olona rehefa misy olona voatendry eo aloha, n'inon'inona lazaina amin'ny fomba fanendrena sy ny sisa sy ny sisa, dia na ianao zany tonga dia manohatra, na ianao miarahaba ohatran'izay hoe izy zany aloha no voatendry ao, dia miarahaba anazy ary manantena fanovana, satria zay ny ataony hoe tsy tonga handrava fa hanohy. Ka enga anie mba le fanovana no hotohizana ary ravaina koa nefany, satria mampatahotra anah ihany zay zavatra noteneniny zay hoe tsy handrava fa hanatanteraka. Hanatanteraka baikon'iza zany dia tsy handrava an'le efa tsy nety ve? Fa entre parenthèse kely fotsiny iny, fa zahay dia tsy mila toerana mihitsy tompoko fa raha mila fanampiana aho aty alavitra aty, zay tsy mila makany akory, fa omeo an'ny olona any ny toerana misy anareo ao zarao amin'ny olona any ny toerana, fa zay avy aty alavitra aty dia mahafaka manampy aratsaraky ny fanoloran-kevitra zany raha ilaina. Ny fiainanay moa zany efa aty, tsy afaky ny handeha hoe etsy sy eroa intsony, fa tsy ho any ary tsy mila ino ty izy teo, tsy mila toerana, fa alao ary zay aty alavitra aty dia tsy mba mandany vidina carburant, vidina téléphone, vidina tomobile, garde du corps, sy ny sisa sy ny sisa intsony ny firenena malagasy, fa efa mavesatra dia mavesatra ny charge. Fa raha ohatra ka mila fanampiana, dia zay aty alavitra aty afaka manome tolo-kevitra amin'izay resaka ara-teknika mifanaraka amin'ny zavatra hay. Ka ny anahy manokana ohatra dia resaka modélisation na système complexe, na hoe famahana olana, olana miavosa, na olana mifandray sy mifaningotra, sy ny sisa sy ny sisa, ao amina toerana anankiray na amina système anankiray. Zay ny anahy ny spécialité-ako ary asako andavanandro. Ka ny firenentsika io dia misy olana, misy karazana système tsy mandeha ao, nefa ianao koa raha hamaha olana, olana efa niavosa ilay izy olana efa hatramin'izay teo, dia mba ataoko hoe mba manana fahaizana kely ihany ao anatin'izay resaka modélisation na système complexe zay, ary azo ampiasaina ilay izy hoe ohatry ny ahoana ny fomba atao raha hamaha olana ianao mifaningotra sy saro-bahana tahaka an'io. Fa natsidika kely ihany izy nisy fotoana tamin'ny vidéo tany aloha be tany, fa raha hanova dia vonona izay, afaka handray anjara ny fanoloran-kevitra, tsy mila toerana, tsy mila place sy ny sisa ao anatin'izao fanavaozana zao. Ny zavatra tiako resahana ato anatin'ity fotsiny dia mahakasika an'ilay hoe aiza ho aiza ny valin'ny audit, raha nisy le audit zay. Dia miandry an'izay Andriamatoa premier ministre, hoe nandray an'le fitondrana indray ianao zao an'izao, dia ao anatin'le taratasy apasy iny ve le zavatra atao sonia fotsiny, sa tena misy mihitsy ny hoe reto ny asa vita, reto ny zavatra saika atao, reto ny tsy vitanay kosa, reto ny sakana, reto ny olana, reto ny karazana indicateur kely mba efa misy masoandro miratra sy mitsolopolopy hitanay fa mety azonao tohizana? Na zany hoe ny teo aloha zany tena mila mametraka mihitsy ny hoe inona ny zavatra mba efa vitan'izy zareo ary inona daholo isaky ny ministera. Ary isaky ny manao passation dia tokony mametraka tsara mihitsy, maka fotoana ela zany ny ekipa teknika aloha manao passation, de rehefa vita ny passation ny ekipa teknika, de le ry ambony ery zany ny ministra sy ny premier ministre manao anazy amin'ny fomba ofisialy fotsiny, fa ny continuité teknika sy ny ekipa staff rehetrarehetra aty ambany tokony efa manao asa mialoha, fa tsy le protocole kely le mijery atrika fotsiny ataon'ny olona, de avy eo indray izay niova indray hono e, de ny sasany manano hoe ah, tsy lasa indray zany zao, tsy hanolo-tsaina intsony indray aloha zany zao, fa iza indray zany zao ny ekipa manaraka any ny miasa, fa iasana saina. Fa ny zavatra misy de tena tokony hoe any ambadika any miasa ny passation technique rehetrarehetra, inona daholo moa zany le nataonareo, de aiza ny tohiny tony, nety ve tony, sy ny sisa sy ny sisa. Mba ampitaina amin'ny fo madio daholo koa le izy, fa tsy hoe ah, zay zany teo naongana, tonga de kapaina vavarantsy koa nareo, de 8 heures tafavoaka velona, na aharitra kely na tsy aharitra mihitsy, na ohatr'izay sy ohatr'izay. Fa raha hoe tena fandrosoana, fampandrosoana an'ilay firenena no tanjona dia amiko tokony hisy asa manokana ataon'ny staff technique, izany hoe manomboka aty amin'ny DG ohatra na ohatr'izany no mi-organiser hoe inona daholo moa izany ilay zavatra natao, inona ilay politikanareo teo an, mety inona daholo ny zavatra efa natao sy ny sisa sy ny sisa, nandaniana volam-panjakana, ni-engager vola ny tokony ho arahana hoe efa ni-payer-na ilay izy fa tokony ny aty aoriana no manaraka an'ilay izy sy ny sisa sy ny sisa, dia ao anatin'ilay passation ka zay izao dia hoe mbola mangataka ary miandry sy manantena an'ilay hoe aiza ny valin'ny audit, ohatrinona ny volam-panjakana amin'izao, aiza ho aiza ny ireny fanampiana ireny, be dia be ny olona mitaraina tany faritra ny Tamatave tany hoe toa samy misy fanampiana va nefa nefa izay toa tsisy fanampiana mihitsy eto. Dia aiza, aiza, aiza ilay izy izany? Dia sao dia mba tokony asiana audit ireny zavatra ireny tompoko a! Mba ahafahan'ny olona miala koa ao anatin'izay ahiahy izay ve? Ahiahy tsy havanana hoe aa tena tonga tany ilay izy fa kely, tsy ampy, ary ireny a dia misy ny effet d'annonce izay ataon'ny mpamatsy vola fa ilay vola tsy tonga, ohatra. Tsy hay izany na hoe tena tsy tonga tokoa ilay izy fa nareo tsy miteny na hoe tonga tokoa ilay izy fa nisy naka. Dia izay zavatra izay mbola angatahanay hoe aiza ny valin'ny audit, alefaso isaky ny ministera tompoko ny audit, asio détail mba ahafahana mijery hoe teto izany no tena olana satria izay izao raha spécialiste amin'ny modélisation izay fa rehefa tsy misy données io dia izay modèle ataonao io théorie fotsiny fa mila données ilay izy hoe aiza mba ahafahanay manao calcul. Mba ahafahanay manao modèle hoe ty zany no tena modèle mety eto ary io ny amin'ny na économie io na inona misy karazana modèle mety aminazy, tsy vao isika ny hamorona an'io na hoe isika malagasy ny hamorona f'efa misy modèle zany io fa adapter-nao le modèle amin'ny zava-misy any aminao sy ny réalité locale sy any amin'ny terrain zany. Dia alaina fotsiny ilay izy dia adapter-na koa amin'ny fomba fijerin'ny olona sy ny fomba fiainan'ny olona an'ilay izy dia ireny ny variabilité any anaty modèle izany hoe hitanao izany ilay izy dia ahitsy, science io dia mila ianarana ilay izy fa tsy atao anjoanjo fotsiny hoe raha izao ny fahitako anazy eto io na hoe ah avy eo ilay izy hoy izy ilay fomba fiteny amin'ny tanora hoe midona amin'ny poteau ianao rehefa avy eo ka aza andrasana hidona amin'ny poteau tompoko ilay firenena sy ilay zavatra atao an. Fa mba tsara ihany alefa avy hatrany le izy an, amin'ny olona teknika, za tsy miteny hoe za rery no mahay an'izany an, miala tsiny fa tsy izay no teneniko eto fa ny zavatra teneniko fotsiny hoe be da be ny teknisianina na ny gasy fotsiny ara namana aty ivelany an, manana place ary tena misy olona tena faran'ny hoe mahay, mijery ianao hoe tena gasy ohatr'izany fa ahoana ity tanàna ity, ity firenena ity no ohatr'ity, dia. Ny irariana dia mba handroso ny firenena, n'iza n'iza mitondra eo zany mba hanohy an'izay fanovana zay, ny fanovana zany tompoko tsy vita ao anatin'ny iray andro na iza n'iza olona meno toerana eo, fa ny volonté dia mila ampiseho anao le izy hoe ito action ito ny atao, de refeso le action ataonao, de rehefa voarefinao le izy a de teto no niaingantsika, ho arintsika, iny ny lalana mbola lavitra, ka tsisy miracle zany io fa mandeha tsikelikely ary diso fanantenana eo foana tsika raha hiandry olona hoe en providentiel zany hoe ty tena tonga de hamonjy antsika mianakavy hamoaka antsika ao anatin'ny fahantrana, tsy misy zany tompoko fa ny erikerika hozy tsika malagasy no mahatondra-drano. Ka reny zao hoe mandeha ny fanendrena omaly de tonga de efa iray sy valo, iray segondra vao mivoaka ny anarana tonga de misy mamoaka fotsiny hoe jereo ny sariny miaraka amin'ny anona, sariny miaraka amin'izao, ity nanao an'ity, iry nanao an'ity de lany andro ny ankilany, ny andaniny sy ny ankilany zany an, lany andro miantso mpiaro ny aty mpandrava ny ary mpandrodana ny ary. Za aloha personnellement tsy mahafantatra ny praiminisitra mihitsiny an, tsisy. Tsisy zava-pantatro mahakasika anazy ary vao mainka ara tsara le hoe tsy mifankahalala nefany an tsy misy fo tsy misy ino izy teo mahasakana anao tsy hiara-hiasa, tsy hoe tsy mifankahalala akory de tsy hiara-hiasa fa afaka miara-miasa foana na tsy copain ara le izy fa ny copain copain koa anie tsy mitondra mankaiza e! Ka ny zavatra tiako horesahana ao anatin'ity video ity de hoe. Mba aleo avoaka le audit zay de mangataka foana avoay ny audit afahana manao mahita ny réalité sy afahana manao calcul précis satria rehefa tsisy audit ianao a tsy fantatrao ny vola misy tsy fantatrao hoe avy aiza ny iza ny mankaiza sy ny sisa sy ny sisa de zay koa za manokana koa za de mangataka hoe. Andriamatoa Praiminisitra, azavao aminay vahoaka tompoko hoe atao inona ao aminao ao, tsy ao aminao any an-tranonao no tiako tenenina fa ao amin'ny Primature, ty volabe tsy toko tsy forohana izay atao hoe appui au développement ty. Natao ve izy io hanakalozana Euro amin'ny ariary ahafahana manafatra entana? Sa araka le ahiahim-bahoaka hoe natao hamitsiana, miala tsiny fa zay ny ahiahim-bahoaka amle famitsiana vola, andefasana vola mankaty ivelany sy ny sisa sy ny sisa, atao inona le vola be appui au développement ao nefa ny isika efa manana ministera be da be? Sao dia mba tokony ministera isanisany teknika no mi-gerer an'le izy fa appui au développement jereo fotsiny firy milliards, plusieurs centaines de milliards d'ariary. Nefany aiza io développement io? Mandalo ara reny ny cyclone tsy miala tsiny. Ka mba hazavao re tompoko izy io fa tsy azonay. Raha ohatra ka misy olona afaka manazava an'io. Zay moa le tenenina hoe manam-pahaizana diso diso kajy sy ny sisa sy ny sisa fa hazavao le izy de mba ho azonay fa zay mba te hahazo an'izy koa hoe atao inona ao amin'ny tantanan'ny primature. Zany appui au développement, développement inona nefa ny milliards be da be any amin'ny hopitalim-panjakana tsy misy na doliprane ara na paracetamol ara. De io moa efa niadivako hoe raha ohatra ara ka misy appui au développement e, de mba asio doliprane mba un milliard fotsiny aho eny amin'ny hopitalim-panjakana. Raha ohatra ara ka centaine de milliards développement tsy fantatra hoe inona le développement. Mba un milliard re tompoko mba angatahana ataovy any amin'ny inona fa maty ny vahoaka na doliprane ara tsy misy fa vidiana daholo nefa ny olona marary. Ka zay no resahantsika kely amin'ity fa somary lavalava le izy fa miala tsiny indrindra fa sao dia fotsy aty ihany ny rora.